Manakory aby tsika amin'ity live spécial tsy haharitra ela fa toromarika sy fanentanana no ho tanterahantsika amin'ity ty atoandro ity moa zany, mbola atoandro. Mahatsiaro an'le rahalahy Soali Mosa izy moa misotro kafe rehefa misy fanehoan-kevitra iny, de mba sady manao pause café kely ihany, manararaotra eny. Ary nampanantena anareo aho maly ny amin'ilay toy an'ilay raharaha mahakasika an'ilay chauffeur zay efa hitanareo ngambany ny anao fampatsiahivana kely aho ho an'izay tsy naharaka na ho an'izay efa naharaka, de mbola amafisiko le izy. Le situation, le chauffeur zany dia voaheloka 18 volana noho ny fiovan'ny témoignage n'ilay témoin tamin'ny 9 juin, zay hafa ny témoignage de miova tanteraka par enchantement sa par miracle sa par je ne sais pas quelle pression nahazo azy tany ambadika tany, de miova, de tena manitrikitrika fa tena nitsahan'le chauffeur, nefa i tamin'ny voalohany izy dia tsy zany mihitsy ny resaka. Gaga hatramin'ny mpitsara ara moa tamin'izany fotoana zany, de io nahatonga an'ilay didim-pitsarana 18 volana. Hitako ihany koa ny commentaire anareo hoe raha ohatra ka tena olona namono olona sy nanao délit de fuite zany, tsy io fotsiny tokony ho sazy fa mihoatra noho zany. Fa hita zany fa le peine aménagée ho zay zany teny frantsay, amboarina mba hampanginana an'ilay opinion publique. Dia izy raha teo koa moa ny coupable idéal, de nafatratra ny azy tany aminy ny fako sy ny rihatra rehetrarehetra. Ny mpitsara, ny mpitsabo koa dia tratrany sazy miatona. Na de miatona ara dia hitantsika nanao réaction ny fikambanan'ny mpitsabo hoe zahay no koa no ananrihatra. Hitanareo amizay zany hoe manahoana ty toetra-raha ty. Valo akoatra le 18 volana, 12 volana ihany koa fanampiny hoe délit de fuite ony, nefa efa nazava tamitsika le izy no izy lay nisy an'lay le mpandroba sy ny sisa, de nandositra izy satria ny ainy no sanatrian'zany naninonanina teo. Ka noho zay zavatra rehetrarehetra zay dia migadra zany zao ingay Clarel Aimé am'izao tsika miteny zao, ary tsy maintsy manefa an'ireo sazy ireo, sauf ny teny ny fitsarana hoe afaka mampakatra ianareo raha ohatra ka tsy afa-po amin'ny didim-pitsarana. De efa niteny moa ny mpisolo vava fa tsy afa-po zahay ozy, fa tsy maintsy de manana 10 jours nareo a hanaovana ny requête fampakarana an'ity toe-draharaha ty. Io moa matetika eny e, zay moa zoan'ny olona zay manana zo, kanefany a iaraha malala fa olona sahirana reo olona reo a, aiza tsony moa no mbola ananany ventomanana hanaovana an'izany requête, appel sy ny sisa zany io. Ary izy nanaty bary omaly teny amin'ny fonja teny Antanimora, de tsy afaka niditra fa tsy maintsy mandoa 300 ariary araka ny tenin'ny vadiny, de tsy tafiditra. 300 ariary ara zany tsy ananany ahafahany mamangy ny vadiny. De mba dininareo am'zany ohatra ny ahoana zany hanao requête sy hanao appel areo Madagasikara. De raha malala fa reto secteur anankiroa reto, telo reto, dia ho an'ny olona privilégié ny fitsarana. Ho raha tsy mahitahita ianao sy manam-bola dia atelemo ny dossier anao. Ny fa santé, rehefa tsy manam-bola anao ka manao évacuation amin'ny alalan'ny fianakaviana na volanao, dia omano ny fasana. Ary ny fanabeazana, rehefa à deux vitesses, dia ampianarina any amin'ny école publique entre guillemets, dia miakina amin'ny sitrapon'ny mpampianatra. Raha tsy mamolava ramose dia ao ny tranony. Dikan'izay zany dia efa lésé zany reto fianakaviany reto, ary efa nitomany fotsiny hoe inona moa ny azonay atao, pastera, fa dia ho zakaina zany ny sazy tsy atonona, tsy sahaza, tsy tandrify. Kanefa moa zay ozy izy atodina Andiamambato zany ozy, mahantra e, sahirana, mipetraka any Tamatave. Avy any Tamatave no efa tadidinareo ngamba le fitantarany azy, voatery miazakazaka indray tonga eo, de mba fianakavian'le madama, le cousin zay sorina be dehibe eto no mba miantra mandray an'zareo ao, mba manome zay santandrify azy. Dikan'izay zany tena onjoonjon'ilay ramatoa samirery sy ilay monsieur Clarel zay any am-ponja am'izao tsika miteny zao. Noho izany dia za manokana zany dia miteny omaly hoe tsy afaka nijery fotsiny tsika rehefa hita mazava tsara ny injustice ny fitsarana. Tena za zay tena milaza mihitsy hoe injustice ny fitsarana izay manao tsindrofalavo ny madinika ary tsy manome chance ho an'ny olona tahaka izany. Ankoatr'izay, ampahatsiahivina antsika ihany koa fa tsy voakitika mihitsy ireo garde du corps ireo tamin'ny fitsarana, fa tafahodina soamatsara tany amin'ilay fianakavia, tany amin'ilay Clarel ny resaka, satria le avocat ny mpitory de nifatratra tany, tsy misy raharahin'le avocat ny mpitory ireo garde du corps zay efa tsara marena fa imbetsaka nampanantsoina tsy tonga, efa farany iny vao tonga, tsy fidiny, satria nanomboka misaoaraoaraka le affaire teto amin'ny Facebook. Zay masy ny problème à Madagasikara: raha vao tsy misy olona mitondra tenany eo amin'ny opinion publique, dia ataon'ireo mody maty ny resaka, dia voatery tonga ihany le avocat satria misy pression médiatique. Fa rehefa tonga atao, de tadidinareo fa samy hafa ny version ny avocat, ny garde du corps, dia tsisy taitra akory ny juge, fa dia mbola nihaino an'le témoignage ny olona niova fo tapoka hoe ohatra ny tadidiko tapoka fa tena nitsahany Clarel ilay député zay nylazaina fa maty teo. Noho zany nanahy eto dia combat contre l'injustice. Ny combat contre l'injustice dia tsy resaka fotsiny any ambony latabatra, tsy vita ny toriteny. Misy tafitoana be ao aminareo ao miteny hoe soratra masina ve no entinao ampaherezana? Non, soratra masina, tompoko, ampaherezana ny olona, nefa ny soratra masina koa miteny hoe mitsangana dia arovy ny mpitondratena sy ny kamboty. Andriamanitry ny kamboty sy ny mpitondratena izy. Donc je me dois être au côté an'ireo olona izay voatonona anarina ireo, ka dia zay no hitsanganako eto. Isaorako be dehibe ianareo zay tena nampihetsi-po ahy ny réaction nareo vo vita ny live maly. Tonga de tena tsy napoziko le izy namaly ny antso zay natao teto hoe inona ny azonay anampiana an'ireo fianakavian'ireo. De za moa no nialatsiny hoe za, tompoko, a tsy afaka ny andray na inona na inona avy aminareo mihitsy mba hisiny ny atao hoe mazava tsara, fa aloha aloha hifampidinika amin'ny fianakaviana sy ny ekipa fanorenana miabo ny fomba andaminana an'izany zavatra, fa tsy azo entina amina fihetseham-po fotsiny, ary mila zavatra mangarahara atsika. Ka ny alohany iresahako anareo ny momba an'izay, de zao hoe am'izao situation, am'izao fotoana zao, Clarel zany a dia marary ao am-ponja, ary araky ny voalazan'ny vadiny moa zany de niakatra tension izy a, mazava ho azy, satria mieritreritra izy hoe ahoana ny fandehany momba ny hoe niova tapoka zany ny didim-pitsarana tsy nampozina, dia nandraiky nanavy ny lehilahy, de andro am'izao tsika miteny zao de mbola marary izy. Ankoatr'izay, mbola tataovana onitra, tsy fantatro hoe aiza no andoavany an'izany, 6 tapitrisa ariary izay mbola fanampiny ambony ampangany zay zany le état le situation. Ny reniny Clarel dia nandraiky nanavy mihitsy, narary mihitsy, dia nate nody, nalefa nody tany Tamatavy. Manoloana an'izay, dia manao antso aho eto zany, comité de soutien ho an'ny Clarel, mba ahitana ny marina am'ity zavatra ity. Azavaiko ny antony mahatonga nanao an'izao zavatra zao. Misy teny ngay Michel Rocard, ex premier ministre français: "On ne peut pas accueillir la misère du monde." Tsy resaka hoe asa sosialy zao ataoko zao, fa acte symbolique asehontsika ny fanjakana sy ny ministère ny fitsarana ary ny système fa à un moment donné mitsangana ny vahoaka manohitra ny tsy fahamarinana eo anivon'ny rafitra zay tokony hametraka ny fahamarinana. Zay no midika zao zavatra zao. Tsy avako i Clarel, tsy nitsinako be de be ny olona sahirana. Mety hiteny nareo fa nga izy rery ny sahirana, pastera be de be ny gadra? Tsy any le resaka, tsy resaka asa be de be ny ONG manampy olona voafonja, tsy fanampiana olona voafonja zao ataontsika zao, fa message ngeza be alefatsika any amin'ny mpitondra sy ny vahoaka anankiroa hoe rehefa tsy aro ny vahoaka sy ny fananany ny rafi-panjakana, de ny vahoaka no andray tanana an'izany. Message faharoa de ny hoe ny vahoaka atsika malagasy am'izay a, raha hiandry ny fanjakana ianareo hiaro anareo, tsy hisy zany, fa tsy maintsy isika tompony fahefana no mametraka ny fahamarinana. Donc tsy hitory-teny eny amin'ny 13 mai eny Atsonjobe any am-piangonana hoe aoka hivavaky tsika ho an'ny fahamarinana, anao fitaobavahana iraisam-pinoana. Non, il faut des actions concrètes. Ary rehefa matoky amin'ny kely de matoky amin'ny be, manomboka amina hetsika madinidinika tahaka zao a, ka lasa manao pitikafo ny tanjonay zany, de ahatonga ny citoyen malagasy rehetra hoe andao raisina tanana. ny momba atsika, fa aza ankinina am'ireo olona reo zay efa fantatrareo fa ny azy no priorité. Zay le message aloha. Zavaina ina ny antony nanaovana zao zavatra zao, ka symbolique zao zavatra zao, nefa symbolique hiteraka vokatsoan'reo olona reo, bien sûr. Fa ny tanjonay tsy hijanona eo fotsiny de nafinary teny de zay non, fa hoe inona ny tohiny zao aorina amin'ny atao hoe conscience citoyenne. Zay zavatra zay tiako bypass amitsika Malagasy: aza confiena amy mpanao politika sy ny mpitondra ny avenir anao, fa ianao no mila manao force ny mpitondra sy ny politicien handray ny andraikiny, fanerena kolaka ny mpitondra handray ny andraikiny izao zavatra izao. Ka ny zavatra ho ataotsika zany de comité de soutien ho an'ny Clarel, dia ny comité de soutien zay ataotsika eto de hoe anohana azy tsika eo amin'ny procédure zay ho ataony aona moa zany amin'ny pakatra ny raharaha zany au niveau ny cour d'appel sy mety hiakatra any amy cassation, tsy fantatra, fa on ne va rien lâcher. Mitodika aminao zay ndre matoa Clarel, tsy fantatra raha mety maheno anay anao ny amponja, satria anao mety tsy manana telefona, fa mety indraindray misy sendra mahita any amin'ny olona any dia tsy irery anao. Marary anao am'izao fotoana zao eto zahay tohizatsika ny combat raha manana ny marina tokoa ianareo, ary za de mametraka tsara: raha manana ny marina dia eo anilanareo zay. Raha sanatrika tsy ao anatin'ny raha dia ho hitan'ny havanao eo anao, raha sanatrika mandainga ny anahy moa zay apetrako tsara, kanefa matoky aho fa matoa nareo mbola manohy le combat dia manana an'izay marina zay. Ka ho fanohanantsika any Aimé Clarel zay anao ny procédure rehetrarehetra, nefa izy sahirana anareo fa ny zaza velomina antamatavy manaova miakamidina sy ny sisa, dia mifampiresaka tamin'ny vadiny zahay, dia ny fifanarahana zany de ho avoakanay eto amin'ny descriptif eto ny mombamomba ny fahanareo mandefa izay fonareo amin'ny alalan'ny karazana mobile money zay ho tenenao ihany. Tsy mikitika ny volo, tsy miditra ao anatin'io mihitsy RVL, ataoko mazava tsara, tsy miditra ao anatin'ny fandraisana ny volo, fa direct zahay rehefa manao zavatra de direct, ohatra nataonay tany Tamatavy iny, direct any amy concerné, dia izareo no manao ny zavatra. Misy zavatra fa nifanarahanay taminy anefa ny hoe ity fanampiana zay avy amy mpanaraka ny pejy ity sy ny vahoaka malagasy dia natokana hikarakarana ny fitsarana, ny fitsaboana, ary mazava ho azy tsy maintsy fandraisana tanana izay mba midépense nareo mianakavy kely ampivezivezeny eo. Le combat tsy fiatohana fiainany Clarel ty aloha, zava tsara, tsy hoe andao tsika hanokatra magasin kely ho azy de non, tsy any le izy tsy resaka fundraising fa resaka fond pour la justice, satria fantatra fa ho vola ny mandeha am'izany raharaha mpitsarana zany. Ka mahazo matoky anefa nareo fa ny détail rehetrarehetra rehefa azo ny vola zay alefanareo, satria tsy maintsy misy traçabilité napetrakay zany hatramin'ny nampiasana azy dia mipody eto ndraiky zahay, tsy live fotsiny fa mety ho tableau descriptif na mety ho fantatro zay fomba anaovana azy, ahitanareo hoe itya ilay zavatra nataonareo izay tsy zahay personne no mandray azy, fa izy tompon'lay toe le zavatra resantsika zany. Mbola averiko hoe isaorako be deabe nareo zay nanana fahazotoana sy tonga de lina hoe inona no azo atao, dia ialako tsiny be deabe ho ary tsy afaka tonga de nanome anareo toromarika, satria na le izy ary mbola tsy vita resaka raha tsy vo io maraina io zay vao vita ny fifampiresahana rehetrarehetra sy ny pitsopitso ny lafiny teknika. Ny tiako atongavana farany de ty, tsy janona ela aho. Misy miteny mantsy hoe ianao ve tsy tokony toriteny no ataonao, ny fiangonana no ataonao, fa inona no anaovanao an'ity zavatra ty zao? Ny zavatra tsara fantatrareo, je suis un théologien engagé. Zay ny tsy itovizako amin'ny teolojianina rehetra. Misy théologien d'église, nanao théologie izy mba eo tondra fiangonana, nanao théologie izy mba ho lasa tompon'andraikitra ny fiangonana, zay tsisy maharatsy an'izany, samy manana ny vocation. Fa ny any vocationko de je suis engagé amin'io fianarako io zany hoe na nianatra théologie non seulement pour devenir pasteur, fa nanao théologie satria je suis engagé, de ho asehoko anareo ny engagementko hoe. Oui, j'ai plusieurs cordes à mon arc. Tena pasteur de paroisse, manana andraikitra amin'ny fitondram-piangonana, avahako tsara za, tsy mampifangaro ny kisoa sy ny vorona, mialatsiny raha mampitaha zany amin'ny kisoa sy ny vorona. Za ihany koa dia coach amin'ny accompagnement pastoral, zany hoe tena mandray an-tanana olona tsirairay manana problème amina fiainana zay, arakaraky le situation, de manao coaching amin'ny accompagnement pastoral. Iny efa niresahana anareo teto hoe indray fepetra hafa, fa iny tena asa fivelomako aty ambadika ataoko amin'ny olona. Manana casquette ndray koa politicien, oui, et je l'assume, dans le sens hoe miady ho an'ny cité zao ataoko zao politique zao, gestion de la cité, ka manakiana sy mitondra ny atao hoe ahoana ny afahana mametraka gouvernance vaovao mba hanarenana ny Madagasikara. Ary manana casquette anankiray zay vitsy ny mahalala azy, fa mampahafantariko eto, militant amina resaka droit de l'homme. Anome ohatra anankiray aminareo zany a, anisany tao anatin'ny atao hoe nandray an-tanana ny olona discriminé tao faritry Vakinakaratra, ny séropositif tam'izany, nandosirana daholo ny olona séropositif hoe voan'ny sida, andosiro fa ohatra hoe misy bokabokany. De ny akabiazan'ny olona tao anatin'ireo stigmatisé a, homosexuel, mpivaro tena, nahazahoako surnom daholo moa zany hoe pasteran'ny PD, pasteran'ny makorela. Tsy mampanenina, satria za ao anatiny atao hoe cause perdue zay. Raha manatombotsoa Jean Luc zay, raha manatombotsoa Jean Luc dia ao anatiny atao hoe cause perdue. Za tsy mitovy am'le sasany sakaizan'ny mpandresy, fa za sakaizan'ny olona resy. Zay no mahatonga anay mahantra io, satria zay sakaizan'ny olona resy, mahantra dans le sens hoe tsy mpanefoefo milliardaire, fa sakaizan'ny olona resy, au côté des losers, au côté ny olona resy amy fiainana io. Zao resy Clarel, adalàna anie zao ataoko zao. Raha amy lafiny maha olombelona, vola tokony lanina ozy ny olona tadavy mitady vola le ty, fa za miragalitika ka zay tsy tovizantsika moa ka. Fa za dia au côté de ceux qui sont lésés, discriminés, stigmatisés. Anankiray koa, mpampianatra koa aho, manana école, sekoly biblique en ligne izay iformevako ny olona ho lasa ho leader any amy sehatra misy azy. Donc zany za zany any am'le resaka humain, le maha olona mihitsy no tena mahasaropiaro a, ka idirako lalina amin'izy ty. Izay ny tsy itovizako amin'ny le olona sasany ogaoga le hoe anao manao politique. Oui, zaho a manao politique, fa ny a politique de sacerdoce, fa tsy politique na ascenseur social hoe ahafahana miaka misondrotra eo anivon'ny fiarahamonina. Ka ny politicien moa dia araky ny teny zareo hoe izy tsy miaraka raha tsy amin'ny soavaly matanjaka zay zany. Ka dia ataoko mazava tsara le izy, isaorako manokana eto ny ekipa rehetra satria tsy asan'olo anankiray ny ekipa ny fanorenana miabo, ary ohatry zany daholo zay ato amy fanorenana miabo, izay olona engagé daholy. Ary tsy ampozinareo ny olona mpikambana ao anatin'ity fikambanana fanorenana miabo ty, tena olona engagé nefa ny manana ny toerany ma izy azy, tsy mieritreritra ny hoe inona ny mbola isahiranany problème ny Clarel, mialatsiny aminao Clarel, any Madagasikara. Fa vo nandeha ty resaka ty de mivorina ny ekipa, de tonga dia eo no eo, tonga de mihetsika ny structure rehetrarehetra. Mampihetsi-po mahita ny olo ohatr'izany hoe mbola mandany ny fotoanany, ny heriny, ny volany ho an'le mpiray tanindrazana izay ataon'olona tsinotsinona. Ka izay conscience citoyenne zay no mba tiako amoazana ny saintsika hoe ry vahoaka malagasy, ry diaspora, ry élite intellectuelle ao Madagasikara, ny boritra tsy natao ho décoration salon hoe za navita PhD tary, za navita doctorat tary, za nianatra an'izao tary, fa tsy engagé ianao eo anivon'ny misy anareo, dia ça sert à rien ny hoe avara-pianarana hoe zay olona nianatra sy ny sisa. Isaorako be dehibe eto koa, tsy anafina an'izany aho, satria zay lazako anareo hoe zahay mouvement ny hitanareo ety ivelany de tazonareo reny zay sy mositana, de mbola misy hafa koa any, fa ao ambadika anay de misy olona manolo tena, tsy militant, fa hoe inona ny azonay anampiana anareo. De anisan'izany zao misy mpitsara maro tena eto aho, de misaotra era-po era-tsaina ireo mpitsara manana ny maizy azy. Tena raha vao angatahako hoe mba meo ny article an'izao, ahoana ny am'izao, ahoana ny lalàna an'izao sisa, de eo no eo de azonay zany, satria ametraka état de droit ny tanjotsika, fanjakana. Mba misy mamira farina marina fa tsy ho resy ny kolikoly, tsy ho resy ny tsy fahamarinana, fa manomboka amin'ny zavatra kely isika de mety mamoha ny conscience ny olona hoe on peut faire quelque chose dans ce pays. Oui, tena mbola afaka manao zavatra tsika, tompoko. Hitako am'izao zavatra misy zao, satria tsy za ny tompony initiative eny e, teny a, fa le réaction nareo mihitsy no mahatonga anao motivé, fa tsy za mihitsiny. Ianareo vo vita ny live de nanoratra amiko nareo de hoe ahoana nahoana zany zavatra zany a. Ça nous donne de l'espoir hoe ndry mbola misy olona kay tsy mivarotra ny fanahany fa mbola mahalala an'izay tokony ataony ya. Ok, zay zany ngamba ny zavatra tsindrina mafimafy ny amin'ity dossier ty. Tsy hijanona ela aho satria ny méga-tsika lafo de lafo, fa vity ty live ty dia omena eo ambany eo ho atsika ty ampitan-dranomasina, dia soit nareo afaka mandefa am'le mobile money iny a, soit tsy fantatro ny moyen de fasanareo azy aminazy amin'ny alalan'ny omena anareo ny any amin'ny message ny mombamomba an'ilay olona, de nareo no mifampiresaka nandefasana azy mivantana any aminy. Aa, tsy alefa amin'ny mur mihitsy ka, fa raha ho an'ny olona zay avy any amin'ny diaspora ka manoratra amiko WhatsApp na MP, de par MP no andefasana ny andinindininy ho anareo, mba tsy ho avoaka eto ny données ny olona, satria arovana ny données ny olona tsy hiparitaka. De ny numéro zany a omena eo, ny hosoratana eo ambany rehefa vita ty live ty a, de hosoratana eo ny description rehetra le Orange Money a, dia ino no andefasanareo azy. Fa raha ho tononiko eto le izy de mety asa raha ho tadidinareo na tsy ho tadidy, fa hosoratana eo ambany eo ambony eo rehefa avy eo zany e. Zay ngambany, fa misaotra antsika rehetrarehetra nanaraka teto, misaotra anareo sahady efa vonona ary efa nisy aza nefa nandefa, tena hita mihitsy hoe dorodosinareo aho, de misaotra anareo fa mahafaly, mampihetsi-po zany, ary nampitondra teny fisaorana sahady ny vadiny monsieur Clarel hoe tena tsy nampoziny le izy, de zao ah ka tsy miankina amiko aho zany fa miankina amin'ny olona. Rehefa maharesy lahatra ny olona ny zavatra anankiray dia manao ny olona. Zay ary, fa de samy tahin'Andriamanitra. Rehefa avy eo a, apetrakay eo ambony eo ny mombamomba azy mianakavy kely. Mirary soa, tompoko.